fankalazagna magnetriketriky kristianavana Maria ilay madio indrindra, Maria ilay tsy azony fahotana tamin'ny fototro, Maria ilay fagnantenana ho antsika, Maria ilay mivavaka ho antsika mpanota, Maria immaculée, Maria tsy azony fahotana tamin'ny fototra. Zegny no fankalazagna magnetriketriky ankalazain'ny Eglizy niany 8 Desambra. Normal be ary logike be i Kristy nitovy tamintsika tamin'ny raha jiaby afatsy tamin'ny fahotana, karaha zegny koa i mamany. Tsy azo hitretigny ny raha mifanohitra amin'izegny. Izy koa tantara edy iregnana efa ela be nisy any fagnajiagna manokana ny Masina Maria Immaculée hatramin'ny andron'ny Père de l'Église nanomboko tany Antsinanana, fa taty andrefagna no somary taratara hely ahoziny Jean Duns Scott, théologiana franciscain. I Marie koa dia nivonjeny Kristy fo tamin'ny fomba miavaka, tamin'ny fomba manokana, satria nahafahany Kristy tamin'ny fahotana tamin'ny fototra izy tsy voakasym-pahotana i Masina Maria. Zegny no fankalazagna ankalazaintsika niany. Rehefa taty tamin'ny 1er mars 1476 i Papa Sixte IV no nampiditra tao agnatin'ny calendrier romane io fankalazagna ny Masina Maria tsy azon-keloka io. Ary no mafisin'ny Papa Alexandre VII zegny tamin'ny 8 Desambra 1661 fô i Maria dia voaharo, fô i Masina Maria dia tsy voakasiky ny fahotana tamin'ny fototro. Ny taogno 1830 dia nisehoan'ny Masina Maria Masimbavy Catherine Labouré ke nampiely an'ilay médaille miraculeuse izay misy nisarin'ny Masina Maria Immaculée. Io médaille io zay tegna nampiroborobo tatao ny fitiavan'ologno an'ny Masina Maria ary niteraka fahagagana maro dia maro. Taty tamin'ny 8 Desambra 1854 dia nambaran'ny Papa Pie IX tamin'izay fotoagna zay ny dogma momba ny Masina Maria Immaculée tsy azony fahotana tamin'ny fototro. Oza te hoe fankalazagna magnetriketriky ny Masina Maria notorontoronina tsy azon-keloka. Azo lazaigny fô famintinana ny tantaram-pamonjena izay ahitantsika farafaheliny teboko 4 maventy. Ny voalohany, Zagnahary mandresy ny ratsy, mandresy ny fahotana. Ny faharoa, ny famonjena dia fagnomezan-Jagnahary ary fagnomezan-Jagnahary ho an'olo jiaby. Ny teboko fahatelo dia i Kristy no ivon'ny fandaharan-Jagnahary ho an'olo jiaby. I Kristy no mpamonjy. Ireo dia i teboko telo ireo dia hitantsika amin'ny Masina Maria Immaculée. I Maria mampiseho ny fandresen-Jagnahary ny ratsy, ny fahotana. I Masina Maria dia tsy manam-pahotana. Raha tsisy pentina sy te nambapitiny. Faharoa, i Maria dia endriky sy taratry ny fahasoavan-Jagnahary. Tsara. Ao amin'ny Masina Maria no miposaka ny fahasoavan'ny Tompo. I Maria dia feno asoavana. Ny teboko fahatelo, i Masina Maria no olo voalohany voavonjy. Ny olo voalohany nivonjen'ny zanany dia i Masina Maria mamany. Ny boky Genèse dia mitantara amintsika ny fahotana nataony Adama sy Eva ary ny fagnamelohana nataony Jagnahary vokatry zegny ho an'ny olombelogno jiaby. Fantatsika fô ny Bibla ava no nanangoly an'i Eva, i Adama nivolagna fô fôtiny Eva. I Eva nivolagna fô i Bibla ava ino tsy nafoaka. Ny fagnilikiliky take tapaka take lay fandaharan-Jagnahary. Ilay hoe tsy tokony hinanan-jareo lay voan'ilay azo voarara.
fô na dia takeo aza ny fahotana, na dia takeo aza ny didohan'olombelo, na dia takeo aza ny tsy fanikehana Zagnahary, na dia takeo aza ny fandikandalana sy ny fagnamelohana nataony Zagnahary zareo, io ary fô misy ny tsirim-panantenana, misy ny tsirim-panantenana. Fô nagnino moa misy ny ratsy amin'izao tontolo zao ny ratsy dia tsy raha parazara, ny ratsy tsy raha parazara, ary Zagnahary tsy nagnano ny ratsy. Ny ratsy dia tsy saziny Zagnahary, ny ratsy dia misy noho ny sitrapon'olombelogno, noho ny etraketraky ny olombelogno sy ny safidin'olombelogno. Noho izay ny ratsy dia raha tsy azo ikehy ndasy. Ny ratsy dia raha tsy maintsy iadiva mbo tsy anjakany, ary atsika miady ataotsika amin'ny ratsy dia tsy toka, tsy reriky, fô misy namagna atsika miady amin'izay. Misy ny tsirim-panantenana oza teo, ary zegny dia volagnin'ny boky Jenezy tsara be. Fanantenana amian-Jagnahary amin'ny alalan'ny viavy araiky sy ny zanany, ny vehivavy sy ny taranany. Mozy ny vaky teny voalohany boky Jenezy amin'ny toko 4, izy no anorotoro ny lohan'ny biby lava, izy no andiadia ny lohan'ny biby lava, izy no anrotoroto ny lohan'ny biby lava, izy no andresy ny lohan'ny biby lava. Izy koa zahavatsika ny sary io ambanin'ny tongotry Maria koa i biby lava idiavany. Mahaliana fô ilay fandresena keto dia azo antoko avy amin'ny alalan'ny fampanantenana ataony Zagnahary. Izy no anorotoro ny lohan'ny biby lava, zany hoe i masiny Maria no andresy ny biby lava, i masiny Maria nandresy ny fahotana. Ino moa natonga masiny Maria nandresy? Dia noho ny herin'ny Kristy, ary ny fototry ny ankalazaintsika niany, ny dogma ankalazaintsika niany dia soritany masin-dapoly ao amin'ny vakiteny faharoa. Izy koa nagnano hoe ao amin'ny Kristy atsika lay nofidigny talohan'izao tontolo zao mba ho masina, tsy hianan-tsiny, tsy ho isy mipentina. I masiny Maria ry kristianavana no mahatonga atsika tian-Jagnahary. I masiny Maria no mahatonga atsika voavonjy ao amin'ny Kristy. Tsara be ry kristianavana, ilay toetoetra telo ny volagnintsika tamin'ny voalohany igny dia hitatsika taratra amin'ny masina Maria, zegny hoe lasa olo-nafaka ny olo, ny famonjena dia fagnomezan-Jagnahary fô no tanterahany Kristy. Amin'ny alalan'ny masina Maria dia lasa manjary zanaka koa atsika ao amin'ny zanany, ary tiany Kristy atsika. Satria zany ny evanjely ao amin'ny evanjely ny masin-daly Lioka toko voalohany 2 ka hatramin'ny 7 amby, dia ilay evanjely mitantara amintsika fô akanofony Tompo, niaraka anjely Gabriely izay mitondra ny fandaharan-Jagnahary tanteraky arak'izay ilay fampanantenana mesianiky nambaran'ny testamenta taloha. Fô i Maria dia feno soavagna. Maria nahita fahasoavagna teo mason'ny Tompo. Mahavariana indrindra ilay ivaliny teniny masiny Maria, ito zaho ankizy vavin'ny Tompo, aoka ho tanteraka aminahy araka amin'ny teninao. Agnatin'ilay hoe ito zaho dia misy fahavononany Maria, fanikehany Maria, fahavononany agnatanteraka ny fandaharan-Jagnahary. Agnatin'io koa misy an'ilay fanompoana. I masina Maria nagneko mpanompo vavy mbo hanompo sy hikarakara ny olo jiaby, mbo hanompo sy hikarakara atsika. Ino ny afatra azotsika itsoahany ry kristianavana? Masina Maria dia tsy hoe endriky sy taratry ny fahasoavan-Jagnahary memempoany foany, fô i masina Maria koa dia taratry ny fahaizana mandray izay fahasoavan-Jagnahary zegny. Ny fitiavan-Jagnahary izay noraisiny dia nirasainy tamin'olombelogno jiaby. Ny fitiavan-Jagnahary izay noraisiny nirasainy tamintsika jiaby. Ino ary ny afatra tolotry ny Eglizy magnoloana izegny, magnoloana ilay modely atolotry ny Eglizy atsika? Dia i masina Maria voalohany mila haintsika ny mandray sy magneky ny fagnomezana avy amin'ny-Jagnahary. Dia i Maria, masina Maria ilay madio indrindra immaculé. Faharoa agnatin'izegny dia antsovina atsika hialaka tahaka ny masina Maria, hialaka tahaka ny masina Maria
amin'ny fifikirany amin'ny fitiavan-janahary memempoagna sady tsy mivadiky izay nireny tsara be tamin'ny fiainana anazy ary izay niresiny tsara be tamin'ny fiainana anazy io fitiavan-janahary io ary nindosiny nanompo sy ny karakarany hafa modely ho an'ny eglizy Masina Maria viavy araiky modely ho antsika tsiraikiraiky amin'ny fandraisana amin'ny tenin'Andriamanitra modely Masina Maria amin'ny fiahinana ny tenin'Andriamanitra viavy tsy be oeraoera fa modely amin'ny fahanginana nandray ampitiavana ny fitiavan-janahary ary zay fitiavan-janahary zay dia nampamokariny taminazy taka avy take natolony amonjena an'izao tontolo izao. Bonne fête atsika jiaby.